zanakao nalefa hiverina aminao. Efa trotraky ny hadalana vao mba mahatsiaro anao. Mifona e, mifona re, ho aiza moa? Ity ilay zanakao nalefa hiverina aminao. Efa trotraky ny hadalana vao mba hahatsiaro anao. Mifona e, mifona re, ho aiza moa? Fo torotoro, ranomaso mpivalozana ity mibaboka aminao Tompo ô satria nania tsy nitoetra teo akaikinao ka todiho ny indrafonao. Ka manomboka anio aho fa ho anao Afoiko ilaozako avokoa izao tontolo rehetra izao Ny ditra sy ny rendrarendra efa ampy ahy izay Ampy izay Jesosy no tiako indray. Ampy izay, Jesosy no tiako indray. Ny fahotana efa vitako nanenenako, lalana nandratra loatry ny tsy hiverenako. Soa ihany e, soa ihany aho fa novonjena. Ny fahotana efa hitako nanenenako, lalana nandratra loatry ny tsy hiverenako. Soa ihany e, soa ihany e, soa ihany aho fa novonjena. Fo torotoro, ranomaso mpivalozana ity mibaboka aminao Tompo ô satria nania tsy nitoetra teo akaikinao ka todiho ny indrafonao. Ka manomboka anio ampitano fa ho anao Afoiko ilaozako avokoa izao tontolo rehetra izao Ny ditra sy ny rendrarendra efa ampy ahy izay Ampy izay Jesosy no tiako indray. Ampy izay Jesosy no tiako indray. Aleloia aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an! Anio alakamisy fahatelo 12 ny volana marsa 2025. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, raha naheno ny hira teo isika dia manambara ny amin'ny fibebahana. Asa na tsapanao fa ny fibebahana dia tena zava-dehibe tokoa anatrehan'Andriamanitra satria tena lakile ahafahantsika hiditra any an-danitra ny fibebahana. Io fibebahana io an, tena fibebahana marina anefany izany an, dia tena hoe hidirantsika ny lanitra mihitsy an, satria ny Tompo no mandre ny fibebahantsika rehefa tena mibebaka isika anatin'ny fo torotoro sy ny fanahy mangorakoraka tsy ataon'Andriamanitra tsinontsinona izany. Ny fibebahana araka ny rahateo dia afahantsika mihaona amin'ny Tompo ihany koa. Satria rehefa mibebaka isika dia eo isika no mihaino antsika Jesosy, rehefa tena mibebaka marina isika. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo hivavaka aloha isika hidera an'Andriamanitra. Aloha andraisantsika teny izay nomen'ny Fanahy Masina teo an, mba hahafahantsika hibebaka ao aorianan'izay, aorianan'ny teny izany an. Satria raha tsy mibebaka isika araka teneniko teo an, dia tsy ho vita mihitsy fihavanana amin'Andriamanitra. Satria Andriamanitra dia tsy tia ota Izy, tsy tia ratsy Andriamanitra. Fa tiany isika ho masina toa Azy satria Izy masina. Ry havana ho vitsy ny hiditra ny lanitra raha tsy miova isika. Ho vitsy dia ho vitsy. Enga anie ka tena hitady ny Tompo amin'ny fibebahana marina tokoa isika tsirairay avy. Enga anie ka tena hanolotra ny tenantsika manontolo, tenantsika manontolo mihitsy isika an'Andriamanitra izay tsika vao tafiditra ny lanitra. Izay ilay ahafahantsika ho any an-danitra. Tena rehefa hoe alantsika mihitsy ny maha olona antsika izany hoe izahako tsy hiainy amin'ny tenako intsony fa ity a Jesosy a. Izay itondrasanao ahy, izay anamboaranao ahy, izay ikarakaranao ahy Tompo dia ekeko izany. Raha tsy tonga amin'izany tsika tompoko a dia tsy hainao antsika mihitsy Jesosy. Ka hivavaka aloha isika hidera an'Azy, Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra, Izy ilay tsara indrindra, Izy ilay masina indrindra. Antsointsika Izy satria Izy dia mamaly rehefa tena antsointsika, raha tena vonona tokoa isika hanolotra ny tenantsika Aminy. Antsointsika Izy satria ohatran'ny miantso olona ihany isika satria tsika manana vava hitenenana. Miala tsiny amin'izay olona moana Fa ny Tompo izany dia mihaino antsika. Nefa tadidio tsara fa na olona na dia moana ara ny olona anankiray, ny Tompo mahare ny ny Tompo dia mahare ny feo an'ilay olona moana ao amin'ny fanahiny ao satria Andriamanitra dia fanahy. Izany hoe afaka mihitsy izany Tompo miresaka amin'olona anankiray moana na dia tsy na dia tsy manokatra vava ary ilay olona. Ka na ohatra ara hoe moana ianao manatrika eto dia mitenena amin'ny fanahy ao anatinao fa ny Tompo mahare anao satria Jesosy tsisy izay tsy hainy atao ka rehefa miresaka aminy isika dia Izy mamaly antsika rehefa tena vonona tokoa tsika hiala amin'ny ratsy rehetra. Hivavaka tsika hidera Azy, hiantso Azy, hiantso ny Fanahiny Masina koa hanatrika antsika. N'aiza n'aiza misy anao dia oka mihitsy ianao hazoto tompoko a, hiantso an'i Jesosy satria raha ohatra ka tsy hazoto ianao dia ho reraka ianao, tena ho reraka ianao. Mila izany tsika tena manana hery a, hiantsoantsika ny Tompo a, dia Izy ny hampahery antsika avy amin'ny alalan'ny Fanahiny a, tsikelikely hanamboarany antsika. Izay ny ataon'ny Tompo. Tsy tonga izany tsika tonga dia hiova be, fa ny Tompo hampahafantatra antsika tsikelikely a, dia manova antsika Izy a, misy kosa anefa tonga dia ovainy tanteraka, tampotampoka eo, dia tena miova tanteraka ka voninahitra ho an'i Jesosy, voninahitra ho Azy ka hivavaka isika tompoko a, hidera Azy, hankalaza Azy. Jesosy Tompo ô misaotra Anao izay satria mbola nomenao tombon'andro Jesosy ô afahanay Tompo ô mivavaka amin'izao andro alina mangina izao miantso ny anaranao hidera Anao ankalaza Anao Jesosy a ok Ianao Tompo hanatrika anay eran-tany Jesosy ô satria araka ny teninao Jesosy ô tsy Andriamanitry ny akaiky ihany Ianao fa Andriamanitry ny alavitra ihany koa Ka indreto izay Jesosy ô, n'aiza n'aiza ny misy anay Jesosy. Ok Ianao Jesosy hiditra an-tsehatra, hihaino ny olonao tsirairay avy eran-tany Jesosy ô. Ianao Tompo no mahita Jesosy ô, ny olona tsirairay avy izay miantso Anao amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo ô, na anio alina, na rahampitso na rafakampitso, rehefa miantso Anao Jesosy izy dia ok Ianao hamaly azy. Tompo malala mangataka ny fanatrehanao izay. Mangataka ny Fanahy Masinao Jesosy o, hitarika izao fotoana izao. Oka koa Anao hikasika ny olonao tsirairay avy hanova ny tsirairay avy Jesosy. Hiditra an-tsehatra Jesosy o. Oka ny Fanahy Masinao hanamboatra anay tsirairay avy. Oka ny Fanahy Masinao hampibebaka anay tsirairay avy aorian'ny teny izay omenao anay Fanahy Masina satria Ianao no manome ny teny satria fantatrao avokoa ny momba anay tsirairay avy. Fantatrao avokoa koa izahay, manomboka amin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra, ka mangataka ny famindram-ponao Fanahy Masina, mangataka aminao amboary izay, sokafy ny masom-panahinay tsirairay avy, ok Ianao Tompo hampangina ny kotaba rehetra manodidina anay, ok Ianao Jesosy ô, hiasa aminay tsirairay avy, ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, ny kotaba rehetra izay mitady hanafoka dia dorana amin'ny ranao izany Jesosy satria ny ranao dia afo mandevona mandravarava ny fahavalo rehetra ary levonina izany amin'ny ranao Jesosy ary atsipy any an-davaky ny helo. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana eto izany. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana eto izany Jesosy o. Fa Ianao no miasa Jesosy a. Ary tsisy ny mahasakana. Ianao koka ny asa any amin'ny olona tsirairay avy any. Ianao Tompo no handrakotra ny écran rehetra amin'ny rànao soa. Ianao Tompo hanaparitaka ny rànao amin'ny tokantranonay tsirairay avy na koa amin'ny toerana misy ny tsirairay avy raha tsy ao an-tokantrano izy ireo. Ka arovy Jesosy amin'ny rànao izahay. Ok Ianao Jesosy no hiteny. Ok Ianao Tompo no hihaino ny vavakay rehefa avy eo Jesosy o. Ok Ianao Tompo no hampazava ny sainay. Ka misaotra Anao, mankasitraka feno Anao Jesosy satria Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Mitongava Tompo o mitongava. Aoka ny Fanahy Masinao hampianatra anay, hanavao anay, hanamboatra anay. Ka misaotra Jesosy malala o satria tsisy toa Anao, Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Aleloia aleloia aleloia. Amen. Amen. Horaisintsika ny tenin'Andriamanitra. Ny teny izany nomen'ny Fanahy Masina teo dia ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko faharoa. Lava be io Isaia toko faharoa io fa tsy horaisintsika daholo izany ilay izy fa raha mijery ianao anaty Baibolinao, aoka ianao hijery ao amin'ny Isaia toko faharoa dia manomboka eo amin'ny andininy fahenina misy titre anankiray. Ny eo ambonin'ilay titre hoe Ny andro ny Tompo andro fitsarana. Amen. Aleloia, aleloia. Ry havana, ho avy anie Jesosy hitsara. Hitsara Jesosy. Hitsara Jesosy. Hovakiko a io tenin'Andriamanitra io dia mangataka anao tena hihaino tsara mihitsy a. Dia tsy ho azavaiko tsikelikely izany fa izay tian'ny Fanahy Masina izany azavaina izany a. Hovakiko ny teny Isaia toko faharoa manomboka ny andininy fahenina izany ka hatramin'ny farany hatramin'ny andininy faharoa amby roapolo. Dia izay omen'ny Fanahy Masina antsika eo ny amin'ny hampibebahany antsika no horaisintsika. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre dia hoe Ny andro ny Tompo, andro fitsarana. Fa efa nanary ny taranak'i Jakoba olonao ianao, satria feno ny fanaony avy any atsinanana izay mpanandro tahaka ny Filistina izy, sady nanao fanekena tamin'ny zana-bahiny Feno volafotsy sy volamena ny taniny, tsy hita lany ny harenany. Feno soavaly ny taniny, ary tsy hita isa ny kalesy fitondrany miady. Feno andriamanitra tsy izy ny taniny. Eo anatrehan'ny asan'ny tanany no iankohofany, dia eo anoloan'izay nataony ratsan-tanany. Koa atao Koa atao mitanondrika ny zanak'olombelona ary aetry ny olona, nefa aza mamela ny helony ianao. Midira ao amin'ny vatolampy ary miere ao amin'ny vovoka noho ny tahotra ny Tompo sy ny voninahitry ny fahalehibiazany. Ny fiandrandràna ny mason'ny zanak'olombelona dia aetry, ary ny fiavonavonan'ny olona dia atao mitanondrika, fa ny Tompo ihany no hisandratra amin'izany andro izany. Satria misy andron'Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, hitsarana izay mpiavonavona sy mpirehareha rehetra, mbamin'izay misandratra rehetra ka anetrena ireny, dia ny sedera rehetra any Libanona izay avo sady manerinerina, ny hazo oaka rehetra any Basana, ny tendrombohitra avo rehetra, ny havoana manerinerina, ny tilikambo fiambenana miringiringy rehetra, ny manda mafy rehetra, ny sambon'i Tarsisy rehetra, ary ny taozavatra tsara tarehy rehetra, atao mitanondrika ny fireharehany zanak'olombelona, ary ny fiavonavonan'ny olona dia aetry, fa ny Tompo ihany no hisandratra amin'izany andro izany. Ny andriamanitra tsy izy dia ho foana avokoa. Hiditra any amin'ny zohy ao amin'ny lava-bato sy any amin'ny lavaka feno vovoka ny olona, noho ny tahotra ny Tompo sy ny voninahitry ny fahalehibiazany, rehefa mitsangana hampihorohoro ny tany Izy. Amin'izany andro izany dia harian'ny olona ho an'ny voalavo sy ny ramanavy ny andriamanitra volafotsiny sy ny andriamanitra volamenany, izay nataony hiankohofany eo anatrehany. Hiditra amin'ny tritra amin'ny vatolampy sy any antsefatsefaky ny harambato izy, noho ny tahotra ny Tompo sy ny voninahitry ny fahalehibiazany, rehefa mitsangana hampihorohoro ny tany izy. Mitsahara, fa aza mitoky amin'olombelona, fofonaina ihany no eo ambavorony, koa zinona moa izy? Amen. Ry havana tsara be le tenin'Andriamanitra fa mampatahotra. Tena mampatahotra. Asa na tsapanao tompoko fa ho avy anie Jesosy. Ho avy anie Jesosy hitsara antsika zanak'olombelona, hitsara ny tany. Isika olombelona dia variana, variana amin'ity tany fivahiniana, fivahinianantsika ity, izany hoe mivahiny tsika ity. Dia tena variana ny zanak'olombelona maro. Noho izany, misy ny maty tampoka dia latsaka tampoka any amin'ny helo satria variana loatra tety ambonin'ny tany. Ry havana enga anie mba tsy hanjo antsika izany. Misy maro ny olona eny andalana eny, maty tampoka eny, variana amin'ny zavatra hafa, tonga dia midina any amin'ny afobe. Ry havana, Misy koa ny ao am-piangonana mivavaka nefa tsy mivavaka amin'Andriamanitra dia tonga dia very any amin'ny afobe. Ry havana, zava-doza anie ny zavatra ho avy, asa na tsapanareo fa zava-doza mahamay ny zavatra ho avy. Efa manomboka tsimoramora izao, araka ny tenin'Andriamanitra hoe toy ny fiandoham-piterahana. Ry havana, manomboka tsikelikely raha mijery ny zavatra eran-tany isika, ny vaovao eran-tany, dia manomboka tsikelikely mihitsy ny zavatra miseho eran'izao tontolo izao, manambara, manambara, mampiambina tsara antsika, mampiambina sahady antsika fa ho avy Jesosy ary hitsara ny tany. Hitsara ity tany iainantsika ity Izy. Ity tany ity dia Andriamanitra namorona azy sy izay rehetra eo aminy, ary isika tsirairay avy izao dia ho avy ny fitsaran'Andriamanitra antsika, tsy maintsy ho tonga izany satria zava-boariny isika, zava-boariny isika, tsy tsapan'olombelona mihitsy fa misy fitsarana izay tsy azontsika ialana miandry antsika tsirairay avy. Misy fitsarana miandry antsika tsirairay avy rehefa miala ety ambonin'ity tany ity isika. Ry havana, maro ny olona manao ratsy. Mieritreritra ilay olona na dia hoe afaka ary any amin'ny tribonaly na hoe afaka ary any am-pigadrana dia mieritreritra hoe vita hatreo tsisy zavatra hanjo azy intsony. Eo ihany koa ny manao kolikoly, ohatra hoe manome vola, raha olona manam-bola be ilay olona dia tsy migadra akory fa tonga dia afaka. Nefany tsy tsapan'ilay olona fa ny fitsarana tena mahamay indrindra dia ny fitsaran'Andriamanitra. Ny fitsaran'Andriamanitra. Ka tokony tena hatahotra mafy an'Andriamanitra isika, tokony tena hiambina mafy dia mafy isika satria tsy maintsy ho tonga izany. Tsy maintsy ho tonga izany fitsarana izany. Misy toetra maromaro ambaran'ny Tenin'Andriamanitra ato, toetra izay tokony hialantsika izany. Hialantsika mba tsy ho azon'ny fitsaran'Andriamanitra isika. Ny Tompo dia mbola mamindra fo amin'izao vaninandro iainantsika izao. Dieny mbola misy ny famindram-pon'Andriamanitra dia tokony isika hiezaka mafy dia mafy hanantona Azy, hiankohoka amin'Andriamanitra irery ihany fa tsy amina statut na amin'olombelona. Ry havana mazava ny tenin'Andriamanitra mampalahelo ny olona maro miankohoka amina statut. Tena ajambain'ny fahavalo mihitsy ny mason'olona nefa ny tenin'Andriamanitra lanjainy, tenin'Andriamanitra vakiany. Enga anie ny Tompo hampiratra ny masonao raha ohatra mbola mivavaka amin'ny finoana toy izany ianao satria tena fahaverezana mandrakizay, fahaverezana mandrakizay ny hanjo anao ary tena mampalahelo ny fanahinao. Enga anie ka tena hiala mihitsy ianao amin'ny fanompoan-tsampy. amin'ny fanompoan-tsampy na fanompoana olona ihany koa raha ohatra tianao be ilay mpitondra fivavahana izay ivavahanao ka iny mandohalika eo anatrehany ianao na manao ny tsy fanao mihitsy manome izay zavatra tianao nefa ny tokony homena ho an'ny olona mahantra dia zarainao ho an'ny olona izay hoe mitondra fivavahana nefa efa manana ilay olona mitondra fivavahana dia lasa mitoky aminy ianao fa tsy mitoky tsy an'Andriamanitra. Ry havana mibebaha ianao, mibebaha ianao fa tia anao Jesosy. Tia anao Jesosy. Aza mitady izay hahafalifaly ny olona fa ny Tompo no tokony ataontsika izay hahafaly an'i Jesosy. Tsy aleonao ve Jesosy faly aminao? Tsy aleonao ve Jesosy hifaly amin'ny fiainanao ary koa hifaly amiko, aleoko ny Tompo faly amiko toy izay ny olona faly amiko na hoe faly aminao koa dia avy eo nefany ny Tompo tezitra aminao na tezitra amiko dia afobe no vantanintsika. Ok isika hanao izay hahafaly ny Tompo fa tsy hahafaly ny olombelona ihany. Ho raisintsika ny tenin'Andriamanitra izay vakintsika teo mba hibebahantsika rehefa avy eo. Andininy fahenina, Anaran'i Tompo, ao amin'ny Isaia toko faharoa io an. Fa efa nanary ny taranak'i Jakoba olonao ianao, satria feno ny fanaony avy any atsinanana izay mpanandro tahaka ny Filistina izy, sady nanao fanekena tamin'ny zana-bahiny. Feno volafotsy sy volamena ny taniny, tsy hita lany ny harenany, feno soavaly ny taniny, ary tsy hita isa ny kalesy fitondrany miady. Amen hatreo aloha. Ry havana, isika izany rehefa manompo sampy an, jerevo tsara ny zavatra misy eto an, eto izy dia miteny ny amin'ny taranak'i Jakoba. Fantatsika tsara ny tenin'Andriamanitra. Raha ok ianao hamerina manomboka any amin'ny Genesisy hahafantaranao iza moa Jakoba satria raha ohatra ka averina indray ny fampianarana dia manjary ho lava be. Jakoba dia efa nofidin'Andriamanitra, fantatsika tsara. Fidin'Andriamanitra Jakoba. Dia eto izany Jakoba dia nampahafantarin'ny tenin'Andriamanitra hoe ny taranak'i Jakoba izany dia efa narian'Andriamanitra. Narian'Andriamanitra ny taranak'i Jakoba satria ny antony dia nanao ny fanao ny avy any atsinanana, ny avy any amin'ny izay mpanandro tahaka ny Filistina. Fantatsika tsara raha mijery tsika izao amin'ny vaninandro iainantsika izao, jereo ny zavatra miseho ao Gaza sy ao Israely. Fantatsika tsara ny tantaran'ny tenin'Andriamanitra izay vakintsika raha mamaky Baiboly ianao fa Jakoba dia avy ao amin'ny taranak'i Israely. Fa ny Filistina izany dia ilay ao amin'ny toerana misy ny Gaza ankehitriny amin'ireo ady entre an'zareo ireo. Maro zanak'Israely nanao ny fanao ny ao amin'ny Filistina. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Eo izany no manambara ny amin'ny Andriamanitra, manambara ny tenin'Andriamanitra fa Andriamanitra dia nanary ny taranak'i Jakoba. Tadidio tsara, Jakoba sy Esao. Nanary ny taranak'i Jakoba Andriamanitra satria nanaraka ny fanaony tany Filistina izany ny taranak'i Jakoba. Dia jerevo tsara tena Andriamanitra, mpanandro ry havana, tsy mety izany ny manandro, tsy mety, tsy azo atao izany. Tsy azo atao izany, fanao ratsy izany, tsy eken'Andriamanitra izany. Dia jerevo ny zavatra nambara ten'Andriamanitra koa hoe nanao fanekena tamin'ny zana-bahiny, izany hoe zavatra tany amin'ny toeran-kafa, ny fomba vany, fanekena, nanao fanekena tany amin'ny toeran-kafa izy ireo, à la place ny toetra tsara tao amin'ny toerana tao Israely nanaraka tsara an'i Jesosy, izy ilay Tompo, ny Tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, fa nanaraka ny fanaony avy any antsinanana izy ireo. Dia jereo feno volafotsy sy volamena ny taniny. Tsy hita lany ny harenany, feno soavaly ny taniny ary tsy hita isa ny kalesy fitondrany miady. Amen. Ry havana, manankarena dia manankarena tokoa ireo olona ireo. Tena manankarena. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Andininy fahavalo, Aoka tsika hahalala tsara ny amin'ny Andriamanitra kely sy Andriamanitra lehibe. Raha vao A kely izay anaty Baibolinao dia Andriamanitra kely izay. Fanompoan-tsampy izay. Eto amin'ny andininy fahavalo dia fanompoan-tsampy. Dia hoy tena Andriamanitra vakiko amin'ny anarany hoe, Feno Andriamanitra tsy izy ny taniny. Hitanareo izany? Eo izany ilay harena, volafotsy sy volamena. Tsy hita lany ny harenany. Ry havana, nefa ny manompo sampy, fanompoan-tsampy. Manan-karena zavatry ny tany izany ho ho lo izany, ho levona izany satria ho potehin'Andriamanitra ny tany. Ho foana avokoa izany rehetra izany, ho tonga lavenona avokoa izany. Araka ny tenin'Andriamanitra hoe ny tany sy ny lanitra dia ho levona, ho levona anie ny tany sy ny lanitra e, ho levona. Asa na tsapanao fa lehibe izany ilay hoe ho levona ny tany sy ny lanitra. Ny tany sy ny lanitra dia ho levona, fa ny tenin'Andriamanitra tsy mba ho levona. Ity tenin'Andriamanitra vakintsika ity dia tsy mba ho levona, fa ny tany sy ny lanitra dia ho levona. Dia hoy ny andininy fahavalo hoe feno Andriamanitra tsy izy ny taniny. Io ry havana ny statut. sy ny fanompoan-tsampy isan-karazany. Jerevo amintsika ao Madagasikara. Mbola maro dia maro tena mampalahelo mihitsy ny tanindrazantsika. Mbola anatin'ny fanompoan-tsampy. Indraindray dia tena hoe mampieritreritra mihitsy zavatra hanjo an'i Madagasikara raha tsy mibebaka. Tena zava-doza ny hanjo an'ny tanindrazantsika raha tsy mibebaka ny olona. Miala amin'ny fanompoan-tsampy. Miala amin'ny fanompoan-tsampy. Dia jerevo tsara ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny andininy fahavalo hoe, tohizako hoe, averiko mihitsy andininy fahavalo hoe, feno Andriamanitra tsy izy ny taniny, eo anatrehan'ny asan-tanany no iankohofany, dia eo anoloany izay nataon'ny ratsan-tanany. Amen, hitanareo izany? Io ilay manompo sampy. Eo anatrehan'ny asan-tanany. Izany hoe zavatra ataon'ny tanany, ataon'ny ratsan-tanany. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra, tena mazava be ny tenin'Andriamanitra e. Zavatra ataon'ny ratsan-tanany, ny statue izany, dia eo anatrehan'izay ny olona no miankohoka. Ry havana zava-doza, helo no miandry, helo no miandry, fahaverezana mandrakizay. Andininy fahasivy, Koa atao mitanondrika ny zanak'olombelona ary aetry ny olona. Nefa aza mamela ny helony anao. Hitanao izany? Tena mafy be zavatra miseho eto. Isaia mpaminany no itenen'Andriamanitra eto. Isaia mpaminany no anambaran'Andriamanitra an'io teny io. Izy izany no manambara ny teny. Izy no ampitondrain'ny Tompo teny Isaia mpaminany. Zava-doza, zava-doza, zava-doza ny hanjo antsika zanak'olombelona, zavatra miandry antsika. Koa atao mitanondrika zanak'olombelona ary aetry ny olona, aetry ny olona, nefa aza mamela ny helony ianao. Tena hoe mangataka mihitsy an'Andriamanitra aza mamela ny helony. Ry havana zava-doza izany. Atao mitanondrika, ny olona iray mitanondrika dia anatin'ny alahelo, fantatsika tsara izany, anatin'ny alahelo anatin'ny problème, anaty zavatra maro mafy izay manjo azy dia mitanondrika, kivy izany, anatin'ny fahakiviana. Ary aetry ny olona, aetry, izany hoe atao ambany dia ambany. Jerevo na manan-karena toy ny inona ary izy ireo, dia eto hoe aetry, aetry ny olona. Ary hoe atao mitanondrika ny zanak'olombelona. Nefa aza mamela ny helony ianao. Midira, midira ao amin'ny vatolampy ary miere ao amin'ny vovoka noho ny tahotra ny Tompo sy ny voninahitry ny fahalehibiazany. Amen. Ry havana, Andriamanitra lehibe indrindra. Izy ny ambonin'ny zavatra rehetra. Izy irery ihany no asandratra. Izy irery ihany no andrandraina. Tsisy ambony mihoatra noho Andriamanitra. Izy irery ihany ny ambony zavatra rehetra. Dia eto nibebahantsika dily faha 11. Anankiray nibebahantsika izany an. Ny fiandranandrana ny mason'ny zanak'olombelona dia aetry, ary ny fiavonavonan'ny olona dia atao mitanondrika, fa ny Tompo ihany no hisandratra amin'izany andro izany. Amen. Hitanareo izany? Ny mason'ny zanak'olombelona miandranandrana Izany hoe tia mijerijery mampiakapiaka-doha mijery havia sy havanana ireo, io an, dia aetry, aetr'Andriamanitra izany. Ok tsika tsy hanandranandrana, ok tsika tsy hiandraandrana intsony ny masontsika. Ok tsika tena hoe hijery mahitsy, hijery mahitsy eo alohantsika, fa tsy mitodika havia mitodika havanana tsy manao izay tsy mendrika eo anatrehan'Andriamanitra. Mazava tsara tenin'Andriamanitra hoe ny fiandranandrana ny mason'ny zanak'olombelona dia hetry. Ry havana, fananarana be no ataon'ny Tompo amintsika anio. Oka izay, oka izay. Dia ny tenin'Andriamanitra koa hoe ary ny fiavonavonan'ny olona dia atao mitanondrika, fa ny Tompo ihany no hisandratra amin'izany andro izany. Amen, ry havana. Ny fiavonavonantsika olombelona dia atao mitanondrika. Atao mitanondrika. Ry havana rehefa tonga alohan'ny fitsarana isika dia tsy afaka hiteny na inona na inona. Tsy afaka hifandahatra amin'Andriamanitra isika, tsy afaka, fa fantany avokoa ny momba antsika rehetra noho ny fahafantarantsika Azy mihoatra lavitra fahafantarantsika tena antsika ilay fahafantaran'Andriamanitra antsika. Fantany tsara isika mihoatra ny fahafantarantsika ny tenantsika. Fantany tsara. Isika raha tsy mahalala akory ny momba antsika. Izy tena mahalala tsara ny momba antsika rehetra. Na mbola tsy miteny antsika dia fantany tsara ny zavatra hoe ambarantsika. Fantatry ny Tompo izany. Fantatry ny Tompo izany ka tokony hitandrina mafy dia mafy isika tompoko. Io tenin'Andriamanitra dia 12 hoe, Satria misy andron'Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao, hitsarana izay mpiavonavona sy mpirehareha rehetra mbamin'izay misandratra rehetra ka anetrena ireny. Amen. Hitanareo izany? Tena ho avy ny fitsaran'Andriamanitra. Ho avy ny fitsaran'Andriamanitra, ary ny fitsarana ho avy izany dia ho avy izany hitsara izay mpiavonavona sy mpirehareha rehetra mba izay misandratra rehetra ka anetrena ireny. Amen. Ry havana, raha mijery ny zavatra miseho eran-tany isika, tsapanao va? Tsapanao va zavatra miseho eran-tany? Maro ny olona efa tonga amin'io tenin'Andriamanitra io. Tena maro ny olona tena mpiavonavona, tena miavonavona, ary koa tena mirehareha, tena maro be mirehareha ary misandratra, mieritreritra misandratra ambony. Maro ny olona manana dia tena manana ary tena hoe mieritreritra fa tsy ho fa tsy ahetrin'Andriamanitra. Ry havana, ho avy ny fotoana hanetren'Andriamanitra ny olona izay manandra-tena rehetra. Ho avy izany. Rehefa hiseho ilay Andriamanitra antsika. Aleloia, aleloia. Tsara i Jesosy malala io. Rehefa hiseho Izy ka hitsara ny tany izay diavintsika ity, dia ho avy Izy hitsara mpiavonavona, hitsara ny mpirehareha, hampanetry ny olona rehetra izay manandra-tena. Izay no ataon'i Jesosy. Ho avy izany fotoana izany. Ho avy izany fotoana izany. Andiany fahatelo ambin'ny folo. Dia ny sedera rehetra any Libanona, izay avo sady manerinerina, ny hazo oaka rehetra any Basana, ny tendrombohitra avo rehetra, ny havoana manerinerina, ny tilikambo fiambenana miringiringy rehetra, ny manda mafy rehetra, ny sambon'i Tarsisy rehetra, ary ny taozavatra tsara tarehy rehetra. Atao mitanondrika ny fireharehan'ny zanak'olombelona, ary ny fiavonavonan'ny olona dia haetry, fa ny Tompo ihany no hisandratra amin'izany andro izany. Aleloia! Hitanareo? Ireo zavatra manerinerina ireo, be dia be zavatra ambony, na trano, na trano manezinezina izany, tilikambo lehibe, ry havana, na ny sambo lehibe, izany rehetra izany dia ho ataon'Andriamanitra mitanondrika. Ho ataon'Andriamanitra mitanondrika avokoa satria fireharehan'ny zanak'olombelona no mahatonga zanak'olombelona manao zavatra avo dia avo sy zavatra mihoa-papana araka ny fiteny. Ry havana tsy azontsika atao no mihay harena sy mihay ny zavatra ity tany ity fa ho avy Jesosy, ho avy Jesosy. Ary koa mazava tsara ny tenin'Andriamanitra fa ny Tompo dia anao izay hampitanondrika ny fiavonavonan'ny olona dia ahetriny koa izany. Fa ny Tompo ihany no hisandratra, Izy ihany no hisandratra amin'izany andro izany. Izy no hitan'ny mason'ny olona rehetra eran'izao tontolo izao. Ny maso rehetra hitan'ny Tompo, na izay nandefona azy ara dia hitan'ny Tompo. Ry havana, hahita avokoa ny maso rehetra. Hahita avokoa ny maso rehetra. Andihy fahavalo ambin'ny folo tsika izao. Ny Andriamanitra tsy izy dia ho foana avokoa. Hitanareo? A kely ilay hoe Andriamanitra eto an. Ny Andriamanitra tsy izy dia ho foana avokoa. Hiditra any amin'ny zohy ao amin'ny lava-bato sy any amin'ny lavaka feno vovoka ny olona, noho ny tahotra ny Tompo sy ny voninahitry ny fahalehibiazany, rehefa mitsangana hampihorohoro ny tany Izy. Aleloia! Ry havana, io teny io, mbola hitanao koa io any amin'ny Apokalypsy. Ao Matio ihany koa izay, iray amin'ireo no misy an'io teny io. Manambara izany, mitovitovy amin'io, ny amin'ny olona hitsoaka, hiafina, hangataka ny tendrombohitra, hianjera aminy, ry havana, satria ny antony dia ho avy ny Tompo hitsara ny tany, ka izay mpanao ratsy rehetra, izay mpirehareha rehetra, izay nanangona fananana tamin'ity tany ity, nanangona zavatra tamin'ity tany ity tsy nieritreritra hoe hihaona amin'ny Tompo, dia amin'io fotoana io, rehefa hiseho Jesosy ho avy amin'ny voninahitra ny Tompo, dia hatahotra izy ireo ary hiafina any an-dava-bato. Ry havana jereo tsara Jesosy mbola tsy tonga teto. Fa efa faminaniana sahady no entin'i Isaia mpaminany fa ho avy ny Tompo, ho avy ny Tompo. Efa naminany sahady Isaia mpaminany eto amin'ny bokin'i Isaia fa ho avy Jesosy. Misy itovizany any amin'ny bokin'ny Apokalypsy ny teny eto. Ho avy ny Tompo. Ary ny olona dia hiafina izany hiditra any amin'ny zo ao amin'ny lava-bato. Mpanompo sampy eto nambara eto koa, ny Andriamanitra tsy izy dia ho foana avokoa, io ilay Andriamanitra kely io. Aoka tsika hitsoaka hiala amin'ny fanompoan-tsampy. Mialà amin'izany, mialà amin'izany satria tsy hahasoa izany. Miala ihany koa amin'ny fitiavan-karena, mialà amin'ny fitiavan-karena satria tsy hahasoa izany. Dia jerevo tena Andriamanitra. Ny Andriamanitra tsy izy dia ho foana avokoa. Hiditra any amin'ny la, hiditra any amin'ny zohy ao amin'ny lava-bato sy any amin'ny lavaka feno vovoka ny olona noho ny tahotra ny Tompo sy ny voninahitry fahalehibiazany rehefa mitsangana hampihorohoro ny tany Izy. Amen. Ry havana, mahagaga ity teny ity, raha tsapanao. Jerevo tsara fa ety ery aloha dia manambara ery amin'ny andininy fahafito, manambara ny hoe feno volafotsy sy feno volamena ny taniny. Harena izany an! Tsy hita lany ny harenany. Feno soavaly ny taniny ary tsy hita isa ny kalesy fitondrany miady. Ry havana, na manan-karena toy ny inona izany ilay olona, izany hoe tsisy loto mihitsy eo aminy, hoe loto amin'ny hoe amin'ny nofo moa izany an, fa tsy ara-panahy, tsisy loto mihitsy fa madio be na ilay trano, ilay harena be eo volamena sy volafotsy, nefa ny eto, andininy faha-19, dia ao amin'ny zo, ao amin'ny lava-bato no idiran'ny olona. Ao amin'ny zohy ao amin'ny lava-bato nidiran'ny olona sy any amin'ny lavaka feno vovoka. Amen. Lavaka feno vovoka. Ry havana, raha nahita aho, asa nahita anao koa, nampagaga be ahy aho nahita an'ilay vidéo izany tamin'ny tao Los Angeles, tamin'ny ilay may tao amin'izy ireo. Raha mahita ireo olona manan-karena be. Ny tranon'izy ireo may. Izy ireo mivoaka ny trano ary koa mandeha anaty fiara dia tsy maintsy mivoaka avy ao anaty fiara satria manomboka manatona ilay afo dia manomboka mamindra mandeha tongotra izany izy ireo. Misy ny sasany mitrotro ny alikany, ry havana, mitrotro ny alikany satria tsisy na inona na inona intsony ary fitiavana biby fiompy dia ny alika tsotroina eny an-tanana sady mandeha no mitomany satria tsisy niniana intsony. Ry havana, eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara fa hiditra any amin'ny zohy ao amin'ny lava-bato sy any amin'ny lavaka feno vovoka ny olona. Manao ahoana re amin'izany fotoana izany? Manao ahoana amin'izany fotoana izany. Izay olona mpanompo sampy rehetra, eto izany mpanompo sampy ambarako eto, tsy hoe koa hoe ny olona manan-karena be ihany izay tsy manompo an'Andriamanitra fa manompo vola aman-karena, fa ny mpanompo sampy eto dia mpanompo sampy koa amin'ny asan'ny tanany iankohofany, izay novakintsika teo amin'ny andininy fahavalo. Manambara ny amin'ny statut izany. Izany hoe misy olona manompo sampy fa tsy manan-karena be, fa manopy tapa-kazo. Ry havana, ao anatin'izany ihany koa, ao anatin'izany ihany koa, hiditra ihany koa anatin'ny zo ao amin'ny lava-bato sy any amin'ny lavaka feno vovoka. Zava-doza izany, zava-doza izany. Noho ny tahotra, hoy ny tenin'Andriamanitra, noho ny tahotra ny Tompo sy ny voninahitry ny fahalehibiazany rehefa mitsangana hampihorohoro ny tany Izy. Amen! Ho avy ny Tompo hampihorohoro ny tany. Ho avy Jesosy hampihorohoro ity tany ity. Ahoana ny fiomananao? Ahoana ny fiomananao amin'ny ara-panahinao? Ry havana, mila antsika tena miomana tsara hihaona amin'i Jesosy. Andininy faharoapolo, Amin'izany andro izany dia harian'ny olona ho an'ny voalavo sy ny ramanavy ny andriamanitra volafotsiny sy ny andriamanitra volamenany izay nataony ankohofany eo anatrehany. Amen. Ry havana zava-doza izany. Zava-doza izany. Misy izany ny olona na toriana toy ny inona ara tenin'Andriamanitra dia mbola hifikitra ihany amin'ny sampiny. Hifikitra ihany ny amin'ny sampiny amin'ny andriamanitra keliny, satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra hoe ny andriamanitra volafotsiny. sy ny andriamanitra volamenany, izay nataony hiankohofany eo anatrehany. Hitanareo izany? Miankohaka hivavahana izany, statue izany. Ho avy ny fotoana tompoko, ho avy ny fotoana tsy maintsy hanaharian'ny olona izay mpanompo sampy an'izany. Ho an'ny voalavo sy ny ramanavy, tsy mahavoavonjy tompoko ny tapa-kazo, tsy mahavoavonjy tompoko ny statue volamena na statue volafotsy io, tsy mahavoavonjy dieny izao dia mibebaha ianao raha manao izany. Dieny izao dia miverena amin'ny Tompo ianao tompoko raha manao izany. Satria tsy mahavoavonjy, tsy hahavoavonjy ny fanahinao izany fa vao mihavery ianao. Amin'izany fotoana izany tsisy intsony ny famonjena satria efa mihidy ny bokin'ny lanitra. Dieny izao dia mibebaha. Mibebaha tompoko dieny mbola misy ny fotoana sao anenenanao. Sao anenenanao. Sao anenenanao. Andininy faha-21. Hiditra amin'ny tsitra amin'ny vatolampy sy any an-tsefatsefaky ny harambato izy. Zava-doza izany tompoko, tena zava-doza izany. Amin'ny tritra amin'ny vatolampy ny tsofohan'ny olona. Amin'ny tsitra amin'ny vatolampy sy any an-tsefatsefaky ny harambato. Mampalahelo izany. Mampalahelo izany, mitsoaka izany, mitsoaka ny tavan'Andriamanitra. Afaka ho aiza moa isika, isika izay kely sy bitika tsisy dikany izao ve? Hitsoaka an'Andriamanitra. Tsy afaka ho aiza anie isika e. Tsy afaka hifandahatra amin'Andriamanitra isika. Miovà Tompo dia mbola misy ny fotoana mbola mamindra fo Jesosy, mbola mamindra fo Izy dia miovà haingana mba tsy ho very any amin'ny afobe ny fanahinao. Hoy ny tenin'Andriamanitra averiko indray mpandeha, hiditra amin'ny tsitra amin'ny vatolampy sy any an-tsefatsefaky ny harambato izy. Noho ny tahotra ny Tompo sy ny voninahitry ny fahalehibiazany, rehefa mitsangana hampihorohoro ny tany izy. Amen. Ry havana, hitsangana ny Tompo Jesosy hampihorohoro ity tany, ity tany itoerantsika ity. Hitsangana Izy hampihorohoro ity tany itoerantsika ity. Jerevo anie tsika zanak'olombelona hoe, raha ohatra isika, jerevo tsika zanak'olombelona, raha ohatra isika ka mahare tsika, ohatra hoe zavatra maneno be mafy tampoka akaikintsika dia taitra isika, taitra isika, nefa ny eto dia ny Tompo Andriamanitra mihitsy no hitsangana hampihorohoro ny tany Izy. Izy mihitsy no hitsangana. Satria hoy tenin'Andriamanitra hoe, Averiko kely an, amin'ny andininy faha 21 hoe, hiditra amin'ny tsitra amin'ny vatolampy, hiditra amin'ny tsihatra amin'ny vatolampy sy any antsefatsefaky ny harambato izy, noho ny tahotra ny Tompo sy ny voninahitry ny fahalehibiazany rehefa mitsangana hampihorohoro ny tany izy. Amen. Ho avy izany, ho avy. Ho avy izany fotoana izany. Andininy faha 22 farany. Mitsahara fa aza mitoky amin'ny olombelona. Fofonaina ihany no eo am-bavorony, koa zinona moa izy? Ry havana, ok tsiky tsy hitoky amin'olombelona. Ny tenin'Andriamanitra dia manambara mihitsy hoe mitsahara, mitsahara, ok tsika hitsahatra tsy hitoky intsony amin'ny olombelona, tena baiko izany. Baiko izany, baiko nomen'i Isaia mpaminany mba tsy hitokisantsika intsony amin'ny olombelona. Ahoana moa izany hoe mitoky amin'ny olombelona izany? Ry havana, ny olombelona tsy mahavoavonjy antsika. Ny olombelona tsy afaka hanao na inona na inona antsika. Fa ny Tompo irery ihany no afaka mamonjy antsika. Maro ny olona mitoky amin'olombelona. Firy ny olona matoky olona ka tsy matoky intsony an'Andriamanitra? Ry havana, mila isika mitoky amin'Andriamanitra irery ihany. Raha mitoky amin'olombelona isika dia very satria lasa ao aoriana ny Tompo. Lasa ao aoriana Jesosy. Ry havana, hibebaka isika. Hibebaka isika mba hiala amin'ny avonavona. Hiala amin'ny fitiavan-karena, hiala amin'ny fanompoan-tsampy. Raha tsapanao inona amin'ireo no zavatra mbola tompoinao, inona amin'ireo zavatra mbola tsy afakao, satria ho avy ny Tompo hitsara antsika, ho avy ny Tompo hitsangana eto amin'ity tany ity, hampihorohoro ity tany ity, hampihorohoro ity tany ity ny Tompo, hitsangana Izy. Ny Tompo aloha ny tongony tsy hipaika amin'ny tany mihitsy satria masina Izy. Masina Izy tsy hipaika amin'ny tany mihitsy ny tongotr'i Jesosy. Fa avy eny ambony Jesosy no hampihorohoro ity tany ity. Ry havana mila isika tena mifoha, tena mifoha. Andriamanitra lehibe ny Tompo. Tsy mikasika ity tany ity ny tongotr'Andriamanitra. Masina Izy. Tanintsika dia feno loto, feno loto ny tany. Ry havana, andohalika isika hivavaka. Aoka isika, aoka ianao Anary ny statut ao an-tranonao raha misy statut aminao. Aoka ianao hanary ny fanompoan-tsampy izay tompoinao raha mbola manompo sampy ianao. Mbola eo Jesosy vonona hamindra fo aminao. Ry havana fotoana izao hisarahanao amin'ny sampy satria ho avy ny Tompo hitsara ny tany. Aoka tsika handohalika eo anatrehan'i Jesosy izay afaka mandohalika. Ny tsy salama moa tsy afaka mandohalika mihitsy ny Tompo no mahita. Fa ny Tompo nefa anie afaka manasitrana anao Jesosy raha tena mino ianao. Jesosy dia mpanasitrana lehibe indrindra. Manàna finoana tompoko. Tsisy izay tsy hain'ny Tompo atao. Raha mangataka Aminy ianao, raha mitalaho Aminy ianao, hain'ny Tompo manasitrana anao. Andohalika isika, mitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy. Hibebaka isika tompoko satria tsy mendrika isika. Tsy mendrika isika tompoko ka hibebaka isika, hitondra ny momba antsika tsirairay avy anatrehan'ny Tompo. Izy irery ihany no mpamindra fo sy miantra. Izy irery ihany no mpanafaka. Izy irery ihany no tokony henointsika. Aza mitoky amin'olombelona, hoy ny Tenin'Andriamanitra. Mazava tsara ny Tenin'Andriamanitra hoe mitsahara fa aza mitoky amin'olombelona. Fofonaina ihany no eo am-bavorony, koa zinona moa izy? Hibebaka isika tompoko. Bebaka isika hanatona an'i Tompo Andriamanitra mahery. Izy ilay masina sy tsara indrindra. Eto eo amin'ny Tompo ny momba anao. Bebaka isika. Jesosy ô. Indreto izahay Jesosy. Miantso anao Jesosy aho. Mangataka ny famindram-ponao Tompo. Mangataka famelanao Jesosy o, satria tsy mendrika izahay. Mpanota izahay Tompo malala o. Ratsy izay Jesosy. Tsy masina izay Jesosy malala, fa Ianao no masina. Ianao no tsara indrindra Jesosy, ary tsisy toa Anao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy o. Avaozy izahay, amboary izay Jesosy malala o. Satria Ianao no Andriamanitra mpamindra fo. Eny Jesosy ratsy tokoa izahay. Ratsy izahay Tompo. Ho any amin'iza moa izahay raha tsy ho any Aminao. Ianao irery ihany no afaka manavao anay. Ianao irery ihany no afaka mamela ny fahotanay. Ianao irery ihany ilay masina sy mahery. Ianao irery ihany ilay lehibe indrindra Tompo ary tsisy toa Anao. Tsisy toa Anao Jesosy. Mpamindra fo sy mpiantra Ianao. Mahari-po sady be famindram-po Ianao Jesosy. Tompo malala o, indreto izay Tompo mandohalika eo anatrehanao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy o. Mamelà ny helokay. Mamelà ny tsy famendrenay Jesosy o. Avaozy izahay. Avaozy izahay Tompo malala o. Tonga aminay ny teninao anio fa ho avy ianao Jesosy a! Ho avy ianao Jesosy hitsara ny tany. Oh Seigneur! Ho avy ianao Jesosy hitsara ny tany. Hitsara anay zanak'olombelona ianao Jesosy. Hitsara anay zanak'olombelona ianao Jesosy o. Indreto izay Tompo. Mangataka ny famindram-ponao. Mamelà ny heloko Jesosy o, satria tsy mendrika aho. Tsy mendrika aho Tompo o. Tsy mendrika aho Jesosy. Zinona moa aho Jesosy, nefa mbola nofidinao isan'ny zanakao. Nofidinao aho Jesosy, mba ho zanakao Jesosy, izay tsirairay avy, izay miantso ny anaranao Jesosy amin'izao andro alina izao. Tompo o, ok Ianao hanamboatra anay. Ok ianao anavao anay Jesosy a. Tany fa tsy matana anao izahay. Tany fa tsy matana anao izay Jesosy malala o. Satria ianao no Andriamanitra masina indrindra. Ianao rery ihany ilay mpamonjy tonga lafatra. Ianao rery ihany ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Jesosy o. Entiko eo aminao Jesosy ny masoko. Hoe teo amin'ny Tompon'ny masonao satria nambaran'ny Tenin'Andriamanitra teo ny maso. Fiandrandrana ny masontsika zanak'olombelona. Ry havana mahavery antsika izany raha tsy miova isika. Jesosy o, mifona Jesosy ny amin'ny fijeriko satria tsy mendrika Jesosy o. Ampianaro aho Tompo hijery mahitsy eo anatrehanao. Ampianaro aho Jesosy mba tsy hiandranandrana foana ny amin'ny fijeriko Jesosy o, fa hijery ilay hazo fijalianao. Hijery Jesosy aho. Ianao ilay nohombohina Tompo noho ny fahotako, noho ny tsy famendrehako, Jesosy o. Zinona moa izay Jesosy, mamelà anay Anao, mamelà anay Anao Jesosy o. Amboary Jesosy ny fijerinay, amboary mba ho toy ny fijerinao Jesosy o. Avaozy izahay, avaozy izahay Tompo o, mila ny fanavaozanao Jesosy. Mila ny fanamboaranao Jesosy o! Ho any amin'iza moa izay Jesosy raha tsy ho any aminao irery ihany? Raha tsy ho any aminao irery ihany Jesosy o! Mangataka ny famindramponao. Mangataka ny famindramponao Jesosy o! Ianao ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ianao irery izany Jesosy. Ianao irery izany Jesosy o, no mpamela heloka, mpamindra fo sy mpiantra Jesosy. Tompo ô mifona aminao izay, mifona aminao izay Jesosy o, mifona aminao Jesosy o. Amboary Jesosy ny fijerinay, amboary mba ho toy ny fijerinao Jesosy o. Mila Anao Jesosy, mila Anao Jesosy zanak'olombelona, mila Anao izay Tompo o. Diovy Jesosy o ny masonay amin'ny ranao, diovy ny masonay amin'ny ranao Jesosy o, mba hadio Jesosy eo anatrehanao, mba hadio Jesosy eo anatrehanao. Tompo malala ô, Ianao ilay masina sy tsara indrindra, Ianao ilay mahery indrindra, Ianao no antsoinay, Ianao no antsoinay Tompo ary tsy misy hafa Jesosy. Tompo malala ô, eny Andriamanitra volamena sy Andriamanitra volafotsy Jesosy izay iankofan'ny olona Jesosy o dia mahatezitra anao izany. Ho avy ny fitsaranao Jesosy ka ity aho Jesosy mibebaka ho an'ny olona izay mbola manao izany. Mangataka fona aminao aho Jesosy. Mamindrà fo amin'izy ireo Ianao. Tompo malala ô, ok Ianao hamindra fo amin'izy ireo Jesosy ô. Raha hisaraka amin'izany izy ireo Jesosy. Raha hiala amin'izany fanompoan-tsampy izany izy ireo anio Jesosy ô, na rahampitso na amin'ny fotoana izay hainoan-zareo Jesosy ô, izao fivavahana, izao fiambenana alina izao Jesosy ô. Dia ok ianao Jesosy hamindra fo aminy, hanafaka azy Jesosy raha hisaraka amin'ny fanompoan-tsampy izy Jesosy, ny amin'ny statut izay any an-tranony any, ny amin'ny fomba koa ny amin'ny maha hoe mpanandro azy Jesosy o, satria ho avy ianao hitsara Jesosy, mazava ny teninao, dia mamindra fo amin'izy ireo ianao Jesosy. Ny amin'ireo izay hiala Jesosy amin'ny fanompoan-tsampy, hiala Jesosy amin'ny fitiavana izao tontolo izao, Jesosy o! Raha vonona izy ireo Tompo o, hanary, handoro ny sampy rehetra Jesosy o, dia ok Ianao Jesosy malala o, hamindra fo aminy, hanamboatra azy Jesosy satria ho avy Ianao hitsara ny tany araka ny teninao. Tompo malala ho avy Ianao ary tsy ho zakanay zanak'olombelona izany, tsy ho zakanay Jesosy izany Tompo malala o satria ho avy Ianao ampihorohoro ity tany ity Jesosy, ampihorohondrona Jesosy ny ranomasina oh Seigneur Tompo malala o. Ho avy zava-doza amin'ity tany ananay ity. Ho avy Ianao Jesosy. Tompo malala ô, efa maro zavatra miseho amin'izao vaninandro iainanay izao Jesosy. Tompo ô, fiandohan'ny hevinao avokoa izany, ka mangataka fonana aminao Jesosy. Mamelà anay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy o. Diovy amin'ny ranao izay. Diovy amin'ny ranao Jesosy malala o. Mamindrà fo aminay. Jesosy o. Sasao amin'ny ranao izay zanakao. Sasao amin'ny ranao izay zanakao Jesosy o. Mifona aminao Jesosy ny amin'ny fanompoan-tsampy. Mifona aminao Tompo ny amin'ny fanompoan-tsampy Jesosy malala o. Eny ny teninao koa Jesosy o, hoe aza mitoky amin'ny olombelona. Jesosy impiry izay no mitoky amin'ny olona Jesosy o, ka mifona aminao Jesosy. Mifona aminao Jesosy o, ny amin'ny fatokisanay olombelona Jesosy noho Ianao. Noho Ianao mifona Jesosy o, satria Jesosy o, vovoka ihany izay, vovoka ihany koa ny olona toa anay, ka mifona Jesosy o, mifona Jesosy malala mamindrà fo amiko, mamindrà fo amiko Jesosy o, mamindrà fo aminay Jesosy izay mibebaka Jesosy o. Oh Seigneur mamelà ny helokay. Impiry zay Tompo no mitoky Jesosy amin'ny olombelona toa anay ihany Jesosy o. Tompo malala ô tsy tianao izany Jesosy satria lasa fanompoan-tsampy izany. Lasa fanompoan-tsampy izany Jesosy o. Tokony Ianao no itokianay. Tokony Ianao rery ihany Jesosy no ianteheranay. Ka mifona aminao Jesosy. Mamindrà fo amiko Ianao. Mamindrà fo aminay tsirairay avy Ianao Jesosy izay mivavaka aminao. Oh Jésus, mangataka ny famindram-ponao. Jesosy o. Ifonako aminao koa Tompo ny avonavona. Ny avonavona Jesosy araka ny teninao Jesosy o. Mifona aminao izay Jesosy o. Mifona Tompo izay ny amin'ny avonavona ilay zanak'olombelona. Seigneur, mamindrà fo aminay. Mamelà anay Jesosy o, satria miavonavona tokoa izay. Zinona moa izay Jesosy o? Zinona moa izay Tompo o? Vovoka kely ratsy kely Jesosy o, nefa Tompo feno fiavonavonana izay zanak'olombelona, ka mifona Jesosy o. Mamelà anay Ianao Jesosy. Mamelà anay Ianao Jesosy malala o. Tompo malala o. Mifona aminao Jesosy o. Diovy ny fonay. Ao anatin'ny fonay ny fiavonavonana. Ao anatin'ny fonay tsirairay avy ny fiavonavonana Jesosy o. Ao anatin'ny fonay koa Tompo ny fireharehana Jesosy o. Mifona ny amin'ny fireharehana Jesosy o. Mirehareha izay zanak'olombelona Tompo o, ka mifona aminao. Mifona aminao Jesosy o, satria tsisy marina dia iray akory ara. Tsisy marina dia iray akory Jesosy malala fa mpanota avokoa. Mpanota avokoa Jesosy o, ka mangataka fonana aminao. Mangataka fonana aminao Tompo o. Dia ny mbola misy ny fotoana Jesosy o. Mamelà anay Ianao. Ianao ilay mpihaino vavaka, Ianao ilay mpamaly vavaka Jesosy o. Ka mivavaka ao Jesosy o. Mivavaka ao Jesosy ho anay tsirairay avy eran-tany. Mamindrà fo Jesosy o. Mamelà anay Ianao. Mamelà anay Ianao Jesosy malala o. Ok Ianao Jesosy hanamboatra anay. Tompo malala o. Mifona aminao koa satria tsy mahay manetry tena izay. Tsy mahay manetry tena izay Tompo malala o. Teninao Jesosy o. Apetrenao Jesosy izay zanak'olombelona. Ho avy ny fotoana Tompo hitsaranao anay. Ka etrinao Jesosy izahay. Mifona Jesosy o. Mifona Tompo o amin'ny fanandratanay ny tenanay. Mifona Jesosy o. Mamelà anay. Impiry izay Tompo ô no manandra-tena, impiry Tompo ô no manandra-tena izahay mifona Jesosy ô, mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy malala ô. Amboary izay. Amboary izay Jesosy ô. Avaozy izay. Avaozy izay Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao ny fisainanay. Sasao amin'ny ranao ny fisainanay. Tompo malalao mba ho toy ny fisainanao. Mba ho toy ny fisainanao Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny fisainanay Jesosy. Mila anao fatratra izay. Mila anao fatratra izay Jesosy o. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainanay. Tompo malala o. Mba hibanjina foana anao. Mba hifikitra foana any aminao Jesosy malala o. Tompo malala o. Ok ianao ampahery anay. Ok ianao hamindra fo aminay tsirairay avy. Amboary Tompo ny fisainanay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy malala o. Ok ianao Jesosy hanamboatra anay. Aoka Jesosy hanamboatra anay Jesosy malala o. Diovy amin'ny ranao ny vavanay Jesosy. Ny fiteninay rehetra tsy mendrika Jesosy o. Aoka Ianao Tompo hanadio ny vavanay. Ny fiteninay tsy mankatò Anao Jesosy o. Aoka Ianao hanadio ny vavanay. Mifona Jesosy o. Mifona Jesosy o. Mamelà anay Ianao. Mamelà anay Ianao Jesosy malala o amboary izay. Avao izay Tompo malala o. Ho any amin'iza moa izay Jesosy raha tsy ho any aminao? Ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any aminao Jesosy o. Zava-poana ihany izay. Mandalo izay Jesosy o. Ka mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Tompo malala o. Mila Anao izay. Mila Anao izay Jesosy o. Hanamboatra anay tsirairay avy. Avao izay Tompo ô, mba ho mpanompo mahasoa. Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao ny momba anay tsirairay avy. Lohanay ka hatramin'ny faladianay. Sasao amin'ny ranao précieux izay Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao masina izay Tompo malala ô. Ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao izay Tompo malala ô. Diovy ny sofinay Jesosy mba hadio anatrehanao. Izay norenesinay tsy mendrika Jesosy atao sofinay Jesosy ô diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Aoka Ianao hanadio anatin'ny sofinay Jesosy amin'ny ranao soa. Izay teniteny ratsy henon'ny sofinay, teniteny lainga henon'ny sofinay, teny tsy mendrika henon'ny sofinay Tompo diovy amin'ny ranao izay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy malala o. Jesosy o. Diovy amin'ny ranao koa ny tongotray. Izay nalehan'ny tongotray Jesosy o. Izay nalehan'ny tongotray Jesosy malala o. Ka nisy fandriky ny devoly Jesosy o. Diovy ny tongotray Jesosy o. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tongotray. Tompo malala o mila anao izay. Mila anao izay. Jesosy Tompo o. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny taovanay manontolo. Diovy amin'ny ranao ny taovanay manontolo Jesosy malala o. Tompo malala o sotroinay ny ranao. Sotroinay ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy anadio ny taovako. Anadio ny taovako Jesosy o. Eny Jesosy o, ny areti-mandringana rehetra izay mitaditady forona anatin'ny taovako Jesosy o, dia dorako amin'ny ranao. Dorako amin'ny ranao Jesosy o. Dorako amin'ny ranao anatin'ny lalan-drako Jesosy o. Anatin'ny lalan-drako Jesosy o. Aoka ny ranao Jesosy hanadio ny rako Jesosy o. Ny rako. Diovy amin'ny ranao Jesosy o. Aoka ho toy ny ranao Jesosy o. Lalan-drako Jesosy anaty lalan-drako. Lalan-drako kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Aoka ny ranao nikoriana anatin'ny taovako. Anaty lalan-drako Jesosy o diovy amin'ny ranao aho. Sotroko ny ranao. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroy ny rano Jesosy hanadio ny taovanao. Manana finoana. Manana finoana fa ho tanteraka aminao tokoa izany. Sotroko ny ranao Jesosy handoro ny loharanoko aretina rehetra izay misy anatin'ny taovako. Dorako amin'ny ranao izany Jesosy. Dorako amin'ny ranao izany Jesosy. Ianao Jesosy no mpanasitrana. Ianao Jesosy no manafaka Jesosy ny douleur rehetra. Manafaka ny ratsy hatraty ny taovako Tompo. Ranao Jesosy no anatin'ny taovako. Sotroko ny ranao Jesosy malalao. Tompo malala mifona ko aho Jesosy o. Mifona ko aho Jesosy an'ireo ankohonako. Raha manana ankohonana ianao dia eo teo amin'ny Tompo ny ankohonanao. Raha tsisy ankohonana kosa ianao dia eto ny olona izay fantatrao eo amin'i Jesosy. Eny bebaho an'ny hafa, bebaho an'ny hafa ianao. Tompo ô, entiko aminao Jesosy ny ankohonako isam-batan'olona. Ok ianao Tompo mamindra fo amin'ny tsirairay avy. Mamelà Jesosy ny tsirairay avy. Amboary Jesosy o. Avaozy Jesosy o. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Ny ankohonako isam-batan'olona Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Ny ankohonako isam-batan'olona Jesosy. Mibebaka ho an'izy ireo aho Jesosy. Mibebaka ho an'izy ireo Jesosy o. Mitondra koa Jesosy ireo zanakao eran-tany Jesosy o. Zanakao eran-tany Jesosy o. Tompo mahalala o. Mamindra fo. fo Jesosy amin'ny zanakao eran-tany. Tompo malala hitanao zavatra miseho Jesosy eran-tany. Eo Jesosy ny famononareo kristiana maro Jesosy. Tompo malala o, mibebaka aho Jesosy o. Mamindra fo Jesosy o. Tompo o raiso ireo zanakao maro be Jesosy o. Izay mitalaho aminao Jesosy o. Oh Seigneur zavatra miseho any Syrie Jesosy malala o. Mivavaka aho Jesosy o. Mivavaka aho Tompo ny amin'ny zava-doza misy eo an-Tompo. Famonoana kristiana maro dia maro Jesosy o. Tompo malala mamindrà fo Jesosy o. Tompo malala ok ianao hiditra an-tsehatra. Mibebaka ho an'izy ireny Tompo malala o. Mibebaka aho Tompo an'izy ireny Jesosy malala o. Ireo olona miafina Jesosy dia samborina dia vonoina. Jesosy malala o. Mifona Jesosy ho an'ny tany. Mifona aho Jesosy ho an'ny tany. Jesosy ny amin'ny persecution eran-tany Jesosy o. Efa may manomboka mafy dia mafy izany Jesosy o. Mangataka ny fiarovanao mahery Jesosy. Mangataka ny fiarovanao mahery Jesosy amin'ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Arovy izahay Tompo. Arovy izay Tompo o. Jesosy ireo pays maro Jesosy anatin'ny persecution ireo zanakao mijaly Jesosy o mangataka ny fiarovanao mangataka ny fidiranao an-tsehatra Jesosy o amin'ny zanakao eran-tany Jesosy o anatin'ny persecution Jesosy o mangataka ny fiarovanao alefaso ny anjelinao Tompo hiaro ireo zanakao mijaly Alefaso ny anjelinao Jesosy malala o, hiaro ireo zanakao mijaly Tompo n'aiza n'aiza izy ireny. Ok ianao handefa ny anjelinao Jesosy o. Ok ianao Tompo hamonjy ny olonao tsirairay avy izay mitady famonjena aminao Jesosy. Maro ny mitady famonjena Jesosy o, maro dia maro eran-tany mitady famonjena. Tompo o, Ireo zanakao any am-pigadrana any Jesosy a! Izay nogadraina Jesosy satria Tompo ô manara-dia Anao. Tompo malala ô, ireo olona koa Tompo ô, ao anatin'ny fampijaliana Jesosy a, miafina Jesosy malala satria Tompo ô zanakao. Jesosy ô mivavaka ho an'izy ireny aho Tompo malala ô. Ok Ianao Jesosy hamindra fo amin'izy ireny. Tompo malala ô! Ok ianao Tompo hamonjy Jesosy an re zanakao ireny Tompo malala ô! Zaza amam-behivavy Jesosy ô! Ireo lehilahy Jesosy ô! Ireo tanora, ireo antitra izay mitaraina aminao Jesosy ô! Satria Jesosy malala ô! Izy ireny dia mitana ny finoany anao Tompo ô! Tompo ô maro izy ireny Jesosy malala ô! no atao ny olona fantana Jesosy malala anaovan'izy ireo enquête Jesosy ô anaovan'izy ireo enquête Tompo dia vonoina izy ireo Jesosy ô mangataka ny famindramponao mangataka ny fiarovanao Tompo ô Tompo ô mijoro ho anao izy ireny Jesosy ô maro dia maro Jesosy a mijaly am-pigadrana oh Seigneur Oh Seigneur vonjeo ny zanakao, vonjeo ny zanakao Jesosy o, vonjeo izay tia anao Jesosy o, vonjeo izay mila anao Jesosy o, mila anao ny tany Jesosy o, mila anao ny tany Jesosy o, mivavaka ho an'ireo zanako ireo Tompo malala o, mangataka ny famindramponao, mangataka ny famindramponao Jesosy. Oh Ianao Jesosy hamonjy ny zanakao. Oh Ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy o. Ao Jesosy ireo tsy omena sakafo Jesosy o. Fa mijaly dia mijaly Jesosy o. Ampijaliana amin'ny fomba maro samihafa. Oh Seigneur afaho ireo zanakao. Afaho ireo zanakao Jesosy malala o. Aoka Tompo mba tsy hijaly ela Jesosy o. Aoka mba tsy hijaly ela Jesosy o. Aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra. Aoka Ianao hiditra an-tsehatra Jesosy malala o. Mangataka ny fidiranao an-tsehatra. Mangataka Anao Fanahy Masina hameno ahy amin'izao ora sy fotoana izao. Aoka Ianao hameno anay amin'izao ora sy fotoana izao. Fanahy Masina Andriamanitra o. Fenoy Anao aho. Fenoy Anao aho Fanahy Masina o. Fenoy Anao izahay Fanahy Masina o. Mila Anao aho Fanahy Masina. Fenoy Anao aho Fanahy Masina o. Mila Anao aho Fanahy Masina Andriamanitra. Eny Fanahy Masina o, ok Ianao hameno ahy. Ok Ianao hameno ahy Fanahy Masina o. Eny fenoinao mitafotafo aho. Fenoy ny afonao aho Fanahy Masina o. Eny fenoy ny afonao aho Fanahy Masina o. Mila ny solika avy aminao aho. Mila ny solika avy aminao aho. Avaozy ato anatiko. Avaozy ato anatiko Fanahy Masina o. Fenoy anao mitafotafo Fanahy Masina o. Mila anao aho. Atsangano ny tananao. Mangataka fenoy ny Fanahy Masina. Atsangano ny tananao. Mangataka angataho ny Fanahy Masina hameno anao. Fenoy anao aho Fanahy Masina o. Fenoy anao aho Fanahy Masina o. Mila anao. Mila anao Fanahy Masina hameno ahy. Fenoy anao Fanahy Masina o. Ok ianao hameno anay. Ok ianao hameno anay Fanahy Masina o. Mila anao izahay. Mila anao ny tany Fanahy Masina o. Mila anao zanakao eran-tany Fanahy Masina o. Mila fahafenoana avy aminao. Mila fahafenoana avy aminao. Fenoy anao aho Fanahy Masina o. Remplis-moi. Remplis-moi Saint-Esprit de Dieu. Remplis-moi Saint-Esprit de Dieu. Mila anao. Mila anao Fanahy Masina o. Ok ianao hameno ahy. Ok ianao hameno anay. Ok ianao hameno anay Fanahy Masina o. Satria raha tsy eo ianao dia reraka izahay. Raha reraka izahay raha tsy eo ianao Fanahy Masina o. Ianao ihany no lalana. Ianao no mitari-dalana anay. Ianao no afaka manome fanahy mahery anay. Eny, araka ny teninao, teninao Andriamanitra o. Eny, fa tsy fanahy osa no omenao anay fa fanahy mahery. Ka aoka ianao hameno anay. Fenoy anao Fanahy Masina o. Fenoy anao izao anio izao. Fenoy anao Fanahy Masina o. Fenoy anao. Fenoy anao. Fenoy ny hery avy aminao. Fenoy ny hery avy aminao. Mila anao Fanahy Masina o. Mila anao izay Fanahy Masina o. Ok ianao hameno anay. Ok ianao hameno anay. Fenoy anao Fanahy Masina o. Fenoy anao mitafotafo. Fenoy anao mitafotafo Fanahy Masina o. Mila anao izay zanakao. Mila anao izay zanakao Fanahy Masina o. Ok ianao hameno anay. Fanahin'ny fahazavan-tsaina. Fanahin'ny fahazavan-tsaina azavao ny sainay. Azavao ny sainay. Azavao ny sainay. Eny, fanahin'ny fahendrena. Omeo fahendrena izay. Omeo fahendrena izay. Fenoy anao Fanahy Masina. Fenoy anao Fanahy Masina o. Fanahy mpitari-dalana. Fanahy mpitari-dalana, tariho ny lalanay, tariho ny tongotray, tariho izay mba ho tody any aminao Jesosy o, tariho ny tongotray mba ho any aminao Jesosy o, Fanahy Masina o, tariho izay, avaozy izay Fanahy Masina o, Fanahy fanavaozana avaozy izay Fanahy Masina o, avaozy izahay, Fanahy mpanolotsaina, soloy ny sainay, amboary ny sainay, Ok ianao hanoro izay sitrakao rehetra no ataonay Fanahy Masina o Eny Fanahy fiton'Andriamanitra Fanahy fiton'Andriamanitra fenoy Anao aho Fenoy Anao aho Fanahy fiton'Andriamanitra Mila Anao aho Fanahy Masina Ianao ilay Fanahin'ny fahazavana Ianao ilay Fanahin'ny fahazavana Fenoy Anao aho Fanahy Masina Ok ianao hameno zanakao tsirairay avy eran-tany Oh, Ianao amen zanakao tsirairay avy eran-tany. Fenoy Ianao zanakao tsirairay avy eran-tany amin'izao ora sy fotoana izao. Oh, Ianao amen zanakao tsirairay avy eran-tany. Oh, Ianao amen zanakao tsirairay avy eran-tany, Fanahy Masina o. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay, Fanahy Masina. Mila Anao. Mila Anao, Fanahy Masina o. Fanahin'ny Ray. Fanahin'ny Ray. Oh kinao ame zanakao tsirairay avy eran-tany, ameo fanahin'ny faherezana ny tsirairay avy Fanahy Masina ô, fenoy anao izay, fenoy anao izay fa mila anao fatratra Fanahy Masina ô, mila anao fatratra izay Fanahy Masina ô, ho any amin'iza moa izay, ho any amin'iza moa izay, ho any amin'iza moa izay, Ianao ihany no afaka mameno anay, Ianao ihany no afaka mameno anay, Ka misaotra anao Fanahy Masina, misaotra anao Fanahy Masina, misaotra anao Fanahy Masina, misaotra anao Fanahy Masina o, Enao no deraiko Jesosy o, Nao no ankalazaiko Jesosy o, misaotra anao zay Jesosy o, mankalaza anao zay Jesosy o, manome voninahitra anao zay Jesosy o, Enao rery ihany no derainay ankalazainay mandrakizay doria, ary tsisy toa anao Jesosy, tsisy toa anao Jesosy o, mendrika ho deraina Ianao, Misaotra Jesosy ny amin'ny fotoana izay nahafahana hivavaka teto Jesosy. Misaotra Jesosy o ny amin'izay rehetra nataonao Jesosy o satria Tompo Andriamanitra masina sy mahery Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao Jesosy o. Ka deraina Ianao Jesosy, ankalazaina Ianao Jesosy o, asandratra Ianao Jesosy malala o. Ianao Tompo no mendrika ho deraina mandrakizay doria. Aleloia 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 misaotra Jesosy apetraka eo aminao Jesosy a izao andro alina mangina izao mangataka torimaso mamy i Jesosy o mangataka ny herinao Jesosy o ok ianao Tompo malala o no asandratray ok ianao Jesosy o no ho derainay aleloia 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 misaotra Tompo ny amin'ny fotoana anio Tompo malala hira izahay hidera Anao, hankalaza Anao Jesosy o, Ianao no mendrika ho deraina, Mendrika hajaina Ianao Jesosy o. Ka hihira izay Tompo o ho Anao. Hihira izay Tompo o ho ankalazanay Anao Jesosy o. Satria mendrika Ianao, mendrika deraina Ianao. Aleloia, aleloia, aleloia. Misaotra Jesosy a. Aleloia. Amen. Hihira isika. Raha ohatra hainao ny hira hiderantsika an'Andriamanitra dia afaka arahanao ny hira tompoko a. Hidera an'Andriamanitra isika ny amin'ny fitiavany satria tsara indrindra Izy. Afaka arahanao ny hira raha ohatra ka hainao ny hira. Je donne gloire. Aoka hihira ho an'ny Tompo isika nandrasantsika an'Azy. Izay tianao atao na hitsangana ianao, izay tianao atao, na eo am-pandolena ihany ianao, Tahaka eo am-pandolena ihany aho, izay tianao. Sandrato Jesosy amin'ny fiainanao. Gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire. Levons-nous et donnons-lui gloire ce soir. À l'agneau, je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Misaotra an'i Jesosy tsika ry hava-malala mbola afaka nihaona teto anio amin'ny alalan'ny audio moa izany. Dera ho an'Andriamanitra haja ho Azy, voninahitra ho Azy irery ihany. Tia antsika ny Tompo ka mahereza tompoko, mahereza hatrany, aza mitsahatra ny mivavaka. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, dera ho Azy irery ihany. Aoka tsika tena hiova tokoa, aoka tsika hitady an'Andriamanitra bebe kokoa. Ry havana, atolory an'i Tompo ny momba anao. Miovà dieny mbola misy ny fotoana satria ho avy Jesosy hitsara ny tany. Hitsara ny tany Izy. Ahoana no fombantsika sy ny ataontsika amin'izany fomba amin'izany fotoana izany? Amin'izany ora sy fotoana izany, aiza no hisy antsika? Enga anie ka tsy ny fahatezeran'Andriamanitra no hianjera amintsika. Enga anie fa mba ho faly amintsika ny Tompo, ka mba tsy ho ringana ao anatin'ny fitsaran'Andriamanitra isika, fa mba ho voavonjy. Ry havana izay ny fotoana anio, aoka ame voninahitra ilay Zanak'ondrin'Andriamanitra irery isika, Izy irery ihany tokony homem-boninahitra. Dia aoka isika hankatoa an'i Jesosy, hankatoa Azy irery ihany. Izay tompoko ny anio ka dia mahereza daholo a, dia tahin'ny Tompo daholo tsika dia amin'ny manaraka indray ny fotoana raha sitrapon'Andriamanitra. Amen! Veloma tompoko ô, tahin'i Jesosy daholo a.